Oletsany amin'izay lafiny tekarena izay atrantsika tsy telonjato sy arivo ariary araka ny faritana teny Ampendoana no andraisan'ireo mpandraharaha mpanondrana letsi ao Brickville tamoraina ny fahazoan'izy ireo ny vokatra amin'ireo mpamboly ary midina hatramin'ny telonjato ariary ny kilao araka ny tatitry ny solombavim-bahoaka Satrana Augustin. Fanadihadiana Volaravoavy sy Tsiry Rakotosy. Tsy azahoan'ireo tantsapam-boly tombony ny famarotana amin'ireo mpandraharaha mpanondrana ny letsi araka nambarany depute Satrana Augustin voafito amin'ny distrika ny Brickville raha ny fanazavana no entiny dia tsy voaja ny vidina letsi 300,000 ny kilao izay napetraka fandraisan'ny mpandraharaha mpanondrana letsi. Voly fanondrana mampiavaka ny faritra Atsinana indrindra fa ho an'ny distrikan'ny Brickville ny famokarana letsi fa isataona dia ny tsena iraisam-pirenena no mametra ny vidiny fa tsy ny famokarana atia toerana amintsika akory. Raha araka ny fampafantarana antsika dia teo amin'ny 300,000 no andraisan'ireo mpanondrana ny vokatra letsi tamin'ity taona ity, nefa tsy ho sahala amin'izay mihitsy no andraisan'ireo mpanavom-bokatra ho atỳ amin'ny tantsaha fa natao amina tombana amin'ny fividianana anatina paniena atao hoe garaba. Ka ny garaba ray izay ahitana letsi milanjy amin'ny 30 kilao dia vidiny mpanangom-bokatra ray alina ka hatramin'ny 2,000 sy ray alina ny farany ambony indrindra. Raha atao ny fitsinjarana an'izay amin'ny 300,000 ka hatramin'ny 900,000 ariary no ahividianan'ireo mpanangom-bokatra ny vokatra letsi. Amin'izao vanaondraignantsika zao ve volo fanondra no vidina 300,000 ka hatramina 900,000 ny fehin'le teny eto miteraka fa tiantoka ho anay tantsaha mpamokatra ny raha mbola tsisy fiandraisana fiovana io vidiny eo amintsiana iraisam-pirenena io a raha tena izay tokoa ny vidiny any amintsiana iraisam-pirenena any. Ny tsena anatiny no tena andrandrandro mpamboly letsi raha ny nambarany depute Satrana Augustin. Miditra amin'ny tsena ato anatiny zahay amin'izao, ny tombony ho anay amin'ilay tsena anatiny manko dia ity: tsy misy triage io, tsy misy fifantenana, fa zay voahotinao a dia ho vidiny mpanagom-bokatra avokoa. Fa raha ny tsena any ivelany dia misy ny triage, zany hoe raha mitondra vokatra eo amina 5 taona anaty kamionety anankiray ianao, zaranao raha ho ampy 3 taona no acceptable amin'ny vokatra hoentinao iny. Miteraka fantiantoka mandrakariva ho an'ny mpamokatra zany. Ka ny famarotana ny tsena anatiny zany zao a no mba andrandrainay nohony izy tsy misy ny tsy le falafosa ny vidiny akory, fa nohony izy tsy misy triage dia izay aloha zany zao ny amelomana sy tena anome hery sy anome encouragement ho an'ny tantsaha-pamokatra foana raha ho an'ny famokarana letsi. Raha tsaivina tamin'ny taona 2020 dia mahatratra 5,000 sy ray alina taonina ny letsi nivoaka tao Brickville ary naondrana tamin'ny tsena iraisam-pirenena.